Votre blague du jour sur Journal 261. Aza misy mihetsika. Tena basy ity atanako ity. Inona ny ilainao fa omeko fa aza vonoina izay. Aiza no misy ny volanao rehetra rehetra? Any amin'ny banky fa ahoana? Aa misy vola ato. Vola be. Iza no teny anao an'izany? Tsisy vola ato fa misy montre ao raha ohatra hoe tianao dia afaka amidinao izay mbola vola be mihitsiny. Aa vola cash no ilaiko rangahy ty a! Za ve mbola tediavinao hanao live indray hivarotra montre anao? Sady za koa kamo be mbola hitady atsy sy atsy fa tonga dia atoroy anah fotsiny hoe aiza no misy an'ilay izy. Chérie a! Enao! Mangina! Raha ohatra mbola misalasala ianao rangahy ty a dia omeko safidy ianao hanafainganana azy. Iza no tianao atoronao anah misy ny vola be anao a? Sa! Violeko io, violeko io vadinao io. Ahoana? Mafy loatra kosa izany rangaha. Ela be fa ataovy ny safidinao rangaha! Atoroko anao ny misy an'ilay vola. Raha zay vola fitady fa ny vadiko tsy omeko hohaninao zany. Zay zany. Atoroko anao ny misy an'le izy a. Vola be matevina be mihitsy le izy sady manitra vaovao be fa mbola vao avy nalainay mivady ankeo maraina. Ok aloha, vola efa nangonintsika izay no hividianana an'ilay tany efa nofinofintsika hatramin'izay ve omena an'io tsy mataho-tody io? Ka tsy renao ve ny chantage-ny teo? Rehefa tsy le vola dia ny entanao zany. Ty aho violeo e! Fa inona ity teneninao e? Lainga an'izany! Alaivo hatramin'ilay famerim-bola io an-dakozia io. Vola madinika be dia be ireo afaka alainao daholo. Mbola misy vola koa ry an-dalantsara ry ao anaty valopy io saika ataonay mivady rakitra milady. Chérie a, henoy a, henoy a. Raha misy dia misy. 10 minitra farafahelany nandrenesako fangirifiriana. Dia afa-doza tsika sy ianao. Ilay vola io efa nangonintsika sy ianao firy volana, firy taona. Mba eritrereto kely. Ah Rova, tiako loatra ianao tsy ho zaraiko amin'io brone be io. Sady mibaranjely io ve tsy ho tafiakatra hatrany amin'ny ambavafonao. Mijaly ianao Rova keliko ah. Matokia ianao izany malalako izany. Vita ve ny fivoriana hafa maika? Alao mba tsy amin'ny chambre tsy ahako ny ataonao fa tsy zakako kosa raha hoe ho jerena eto ny fampahorianao anah. Mba ataovy moramora rangahy ty ah. Fa ino ty ataonao ty e? Tsy zao nge le resatsika e! Ka enao tsy azoko mihitsy za tsy mamaly message enao tsy mamaly téléphone. Tokony nainaina mba anaovako ahiahy be tsika. Ahoana manao zany za ka mbola nisy ny viol zany. Ataovy ohatran'ireny alika mitomany valala ireny. Ay! Piso a! Mba moramora ianao rangahy ty fa zoto traitement anie izy io e! Mbola nikasa hiteraka izay. Enao manana projet hiteraka amin'io? Zay zany no tsy namalianao message-ko tsony. K'efa hoe raha vao ao izy dia tsy afaka miresaka hoa tsika fa kôtikôty be, saro-piaro be nge io e! Dia ahoana le plan antsika zany? Aza ajanona ao le feon'alika vavy. Ay! Efa raikitra. Ça va ve ndry ao Piso a? Marary be lesy aho fa zakaiko e, zakaiko. Efa raikitra ilay izy fa mitady plan fotsiny aho haingana ato. Dia izao koa nge ilay niresahantsika sy ianao hoe raha alina ianao vao tonga aty mangalatra an'ilay vola e, zao ianao dia tonga. Ka zao ny plan hitako mety. Tonga dia sady maka volantsika no mibarika eko ianao fa indray mbola hitsoahanao eo. Hariva tena antitra be kay ilay razoky a. Hitako isan'andro PDG fisa-bolana BMW dia ohatran'ny mba manapaka pierce bronze-na. Mivika vorovoro-kena tato hoe malala kely. Fa ny fihinanako an'io vorovoro-kena io ny reventsika sy ianao hatramin'izay. Be mihitsy no itondrako anao mitsoaka lavitra be vao azo eo ivony efa zakako tsy ilay miray vilia be antitra ohatry fa izy ty any amin'ny kinapo. Atao izay ilaina ilay vola be fa taraiky. Ity! Teneno izy aiza ilay lakile? Tsy mety za fa ndao miara-mivoaka dia tsy afa-po ianao dia mbola mitady an'ilay vola. Vita ny sitraponao, tana amin'izay mandeha ary. Hitanao ny varavarana fa teo ihany ianao no niditra. Tsy afa-po aho. Tena tsy afa-po aho, tsy nahazo fafiny ahako fa tsy nanampy anah mihitsy ilay vadinareo fa nanovokovoka rery teo. Tsy problemako rangaha zany a! Zay nifanarahantsika, vody sa vola, dia efa azonao ny anakiray, dia allez! Aiza ny lakile alefa asiana vola eo an-doha-fandriana? Fa za nga niteny anao hoe ao misy an'le vola. Ka io rery meuble amidy ao donc ao zany le vola. Omeo anah ny lakile, raha tsy zany vonoiko io. Hum, tsy mivazivazy aminao ange za e. Chérie, omeo anazy ny lakile fa vitan'io mihitsy ny mamono anah. Renao zany e! Omeo anah ny lakile. O rangahy ty lany aminao eto ny après midi ako. Raha io efa tokony hanao after miaraka amin'ny bandy akama. Lakile sa vonoiko ny vadinao? Vonoy. Ah! Maninona tsara? Vonoy hoa, dia raha mba azo atao dia ataovy ary amin'ny chambre ary ihany dia mba tsy hitako. Afonao vonoina io ve za? Vitanao io malalako a. Matoky anao aho raha farafahelany 20 segondra no andrenesanao fangirifiriana. 10 minitra teo aza zakanao. Raha handefa vola any Madagasikara ianao dia alefaso amin'ny application Sendwave. Tsotra, haingana ary azo antoka. Ampiasao ny code promo VONJY dia mahazo 10 € de bonus ianao rehefa mandefa amin'ny voalohany. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.